Dia manantitra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ato anatin'ny vanim-potoanan'ny lohataona isika eto Madagasikara amin'ity volana aogositra ity. Araka ny sarin'ny zanabolana dia maina ny andro manerana ny nosy ary ny alizay malefaka na antonony hatrany no mandrafitra ny toetr'andro. Toy izao manaraka izao ny toetr'andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso fahafolo ny volana aogositra 2016. Hitohy hatrany ny orana malefaka ny faritra Sava, Analanjirofo ary Toamasina. Ho lalovan-drahona kosa ny faritanin'i Fianarantsoa teo aloha ary hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsinanana sy any faritra atsimo andrefana. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana malefaka ny faritra Sava, hanorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka kosa ny amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara. Nolalovan-drahona ny amin'ny faritra afovoany atsinanana sy ny amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso dia misy fiakarany kely ny maripana, indrindra any amin'ny tapany avaratry ny afovoantany, 10 hatramin'ny 13 degre celsius izany. 21 degre celsius ny maripana notombatombanana any amin'ny faritanin'Antsiranana teo aloha, ny any amin'ny tendrony atsimo manodidina ny 17 hatramin'ny 20 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia tsy dia nisy fihetsehany firy ny maripana. 34 degre celsius izao ny ambony indrindra any amin'ny faritanin'i Mahajanga teo aloha. Ny aty amin'ny faritry ny afovoantany 22 hatramin'ny 24 degre celsius. Ho an'ireo tanàn-dehibe vitsivitsy indray no ho aroso anao manaraka izao. Ho amin'ny rahampitso dia hibaliaka be ny masoandro any Paris sy Johannesburg any. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro any Milan, Nairobi sy Bangkok. Hamaranantsika ny fandaharana meteo amin'ity alina ity dia ny toetr'andro ho an'ireo nosy rahavavy manodidina. Saika ho tsara avokoa ny andro amin'ny rahampitso any La Réunion sy Maurice, tahaka izay ihany koa ny Seychelles sy Comores. Dia hatreo no mamarana ny meteo antsika ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anao ny tenako amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.